Mitra amin'ny tapany faharoa ny Legite ary isika iresaka ny trangam-piarahamonina afaka fotoana fohy ny vaovao hafakely, ny vaovao ny kolontsaina ary ny fanatanjahantena no amaranantsika azy. Fa mialoza rehetraizay dia tsy ahivony isika fa misy ny lalao izay iarahantsika amin'ny imedia ary dia eo hitantsika indray ny fanontaniana ny amin'ity herinandro ity. Firy ny laharan-taribi azahoana ny sekoly imedia? Azahoanao t-shirt sy ny fitaovam-pianarana maro avy amin'ny imedia. Ny famalianao an'izay fanontaniana izay eo amin'ny Facebook ny Dreamin. Ny vaovao ny trangam-piarahamonina ary no andeha hojerentsika indray izao. Anisan'ny olana tena mpitranga ny adintany eto Madagasikara, ary adintany lehibe indray no mitranga amin'izao fotoan'izao eo amin'ny faritry Soavymasoandro iadian'ireo mponina ao an-toerana sy ireo teratany vahiny. Amin'izao fotoana nefa dia mitady hitroatra ireo vahoaka, lazain'izy ireo fa bodoiny reto vahiny reto ity tany ity. Eto dia misy be antitra hatramin'izao ary dia mbola misy olo dia efa antitra be eto a manamarina n'izany zavatra izany. Fa izahay dia efa hatramin'ny ray aman-dreninay ny teto, ary izahay a nandimby taty aoriana. Izaho fotsiny a, ny zanako fotsiny dia efa teraka tao anatin'ny onaona io tompoko, ary efa mandray valo amin'ny telopolo taona izy izao. Dia amin'izao fotoana izao a zanona mbola endreo kinina ino moa izy teo akondro ireo, zanona napaka andreo akondro ireo, zanona mbola teto, zanona akatrondro teto tompoko. Ka mariana tompoko a, malahelo ny fonay satria tena otoriana sy hogadraina, tsy mbola hitanay aloha izany hoe aketina niditra polisy na hoe figatran'izany, mbola tsy hitanay tompoko. Fa dia namboly izay ary dia nanarina izay, ary izay eto a dia manamarina fa miendrika ny tena tompony izay tompoko. Fa tsy ho karama vahiny, vahiny ve tompoko no anjaka dia mame vola tsainay mihitsy, fa dia izy mitory anay tompoko. Fanontaniana petraka ary petraka foana dia hoe rovina ny farany ty adintany teto Madagasikara. Izay no nidinana fotiny ety a, dia niezaka izay mampitony andreo fiarahamonina satria efa tena tafakatra mahavy dia avy mihitsiny. Maripany ety a, araka ny teny teo 20 taona nanatsariana an'ilay olona ny tantarany rehetra teto, honahona ny natsariany a, avy eo tonga ny karanana ny sinoa dia mahita an'ilay tany tsaratsara na ilainao anatiny, dia tany akakeriny an'izany. Ka ny zavatra mampalahelo a dia ny adintany dia ady madio. Affaire civile zany ny ato tany, fa rehefa avy eo ilay izy a profitena itadiavana penal mba hampikatrana olona. Eo amin'ny ady amin'ny asandalo indray kosa tratran'ny zandary eto amin'ny faritra antsoina hoe Ambatomanohina ny dahalo randahany iray izay nomena ny solona anarana hoe Remenabila 2. Izy ity dia tratrany araka tamin'ireo namany roa ny alandy 30 jona lasa teo. Tsy nisy ny fifandonana mahery vaika tamin'ny mpitandro filaminana nandritry ny fisamborana, ary tsy nisy ihany koa ny omby very. Tsy mitsahatra ny ady amin'ny zava-mahadomelina eto Madagasikara. Tetsy ampasika lehilahy iray izay anisan'ny fantatra ihany koa fa mpamatsy izay zava-mahadomelina izay eto andrenivohitra no tratry ny mpitandro filaminana niaraka tamin'ny rongony milanja telo kilao.
Tranga hafa kely indray kosa no jerentsika eo amin'ireo vaovao avy any ivelany ary voalohany amin'izay ny tao Etazonia anisan'ny efa fahitantsika ihany efa nitranga teto amintsika ny lavaka izay nitranga teny amin'ny arabe tetsy Analakely efa nisy ny tahaka izay. Ity tranga iray ity kosa dia tany Etazonia mihitsy ary toerana izay tsy teampozina loatra isiny izay lavaka amin'ny arabe izay. Fiarakodia iray mihitsy no tafalatsaka tao anatiny ity lavaka ity. Open a road and swallowed her entire car. The images are incredible, and it's a miracle. Firefighters were able to pull her out unharmed. ABC's Ty Hernandez has the story. Back in the streets of Toledo, Ohio yesterday, as a sinkhole opened up in the middle of the road and swallowed a car and its driver without any warning. Frightened witnesses, unable to reach the woman still trapped inside, pleaded with 911 operators to send help. ABC's Ty Hernandez has the story. A car just fell to the street on Detroit and Bancroft. The hole opened up and it is in the hole. It's sunk in. Panic in the streets of Toledo. All of a sudden, my car was falling and rolling. I was scared and really terrified. When rescuers reached Knox, they warned her she had to move quickly because the ground was still dangerously unstable. With the help of a firefighter, she was able to climb the ladder to safety. Once I got to the ground level, they walked me away. It hurt throughout the whole ordeal, but went to the hospital as a precaution. Good morning America, Ty Hernandez. Ivadika amin'ny lafim-baovao ny fanatanjahantena isika ny eo amin'ny taranja rugby dia vonona ny fanena amin'ry zareo Zimbabweana isika Malagasy ao anatin'ny kanina 13.5 SCADS A izay iarahana izany eo amin'ny Zimbabwe sy ny Maki de Madagascar raha mipitso tolakandro no atao ity lalao ity. Miantso ny publika rehetrarehetra araka ny teniny teo zany mahita n'ity gratin be ty izy ho feno de ve ty ho sa tsy ho feno fa raha izy 5 lao ambony terrain zany ohatra ny tsy atahorany ono fa ho ataony 42-0 fa ny publika ono ny atahorany. E manitana antsika rehetrarehetra zany a mba ho tonga maro a anohana ny Maki de Madagasikara rapitso. Nandray fepetra mihitsy zany ny federasiona amin'izay tratra manao osoko zany a ary zay foana moa no amerimberenako hoe amin'ny gisihan'ny FMR ihany ny vidy be a fa sao de tsy tafiditrinareo ka iraha vao hoe tsy tapakila non valida dia miala tsiny fa tonga dia nareo sy ny mpitandro filaminana no mifampirara satria efa nametraka plainte mihitsy zany ny federasiona amin'izay tratra manao osoko zany a. Ivadika eo amin'ny taranja basket isika anisan'ny mbola mitanany vaovao ihany ny Afrobasket U16 amin'izao fotoana izao nisy ny fiatrehana sy fankasitrahana nataon'ireo mpilalao ny basket amin'ny Afrobasket Malagasy ho an'ireo mpankafy sy mpanohana Malagasy tetsy Akorondrano no nihaonan'izy ireo a io tolakandro io. Yanti, ça qui nous a même le jeu de même pas la vie. 4, toutes. Tsutsu? Nani Anton? Gauchine Izzy, la famille, à Gauchine Izzy, mais de la tique. Là, par rapport à Mianti, c'est quelqu'un qui a moins fait. Tsutsu, Gauchine Miss Technique, à famille, ça n'a pas eu de mise en charge.
ratio les pakafina nouana les tiki qui a pétané pas les sports à nan mes courage les qui patique c'est tout un gâteau les tuer na na tout gâteau si qui a tout na son si marca mar pakastana si qui a rien ni équipe nationale. Eo amin'ny vaovao ny kolontsaina anisan'ny mbola tsy dia be mpankafy loatra eto amintsika ny mozika klasika ary fantatra fa anisan'ny mahatonga n'izay hoe tsy dia mampalaza ny mozika klasika izay ny tsy fahafantarana ny fiangana ity gadona ity izay indrindra ary ny tanjon'ny vox angelia raha anao fampisehoana maimaimpona izy ireo ny asabotsy izao hampisehoana ny fiangana sy ny fiaviana ity gadona ity. Musique baroque, de lire femme fanens qui a fait la en front de l'impact. Il y avait une musique classique, l'époque classique, une scène de Mozart, ça nous fait une musique baroque, une musique mathématique. Par calcul, nous avons une composition. Il y avait une tsara classique, il y avait une tsara époque romantique, des mythes contemporains, des impressionnistes, des musiciens. Nous avons une classique moderne. Technique, il y a une perfection dans les musiques, mais ça nous a sorti une musique classique, mais c'est une phrase, mais une phrase, mais une phrase, mais une technique, mais une technique, mais une phrase, mais une phrase, mais une phrase, mais eo amin'izay kolontsaina izay ihany anisan'ny tanjona iray tao amin'ny fampisehoana ny komedia muzikala ilay zanaka adala izay nataon'ny rantsana fanantenana kandindambo ny fiadiana amin'ny zava-mahadomelina. Tsy mbola mieritreritry ny hamerina ity fampisehoana ity izy ireo raha tsy mahazo vokatra mivaingana toy ny fialan'ny tanora eo amin'izay zava-mahadomelina izay. Taoriany ilay seho voalohany. Anakiray zao hoe mana mampiseho ny ohatra ny hoe alahelona tanora anakiray zany hoe delesen'ny ray aman-dreny izy na ohatra zany dia ny anakiray indray a maneho ny hoe fa hoe tafiratsaka tanatamin'ny fahalotoana izy satria mpivaroteny io ankizy vavy io tafiratsaka tanatamin'ny fahalotoana izy noho ny antony tsy azanoharana dia le fahatelo farany a banty anakiray izay izy lasa tafiditra anatin'ny tena hoe taraiky tao anatin'ny rendrarendra fotsiny izy zany fa tsy nyeritreritra no avy ny sotra.
de l'ise lute na nismitse ni lisa nulla tete. Oui, on a marrenti. Oui, oui, tu n'as pas fait ton jana, zan, oui, am na fena ka fin na krei. Ça va tenir dans les années, dans le comité musical, dans les années, mais sous la tapa kef, oui, ça n'a pas de mot, mais là, oui, n'a rien que, ça fait de la naf. Amarana tsika ny logitaire dia omenanao tony mazatra ny mety ho maripana ny amin'ny anioala sy ny rampitso tontolo andro ny amin'ny anioala araka izao hitantsika izao dia araka ambin'ny 0 degré Celsius ny mafana indrindra amin'izao fotoana io ary ny 20 degré kosa ny mangatsika indrindra rampitso miakatra kely izany izay maripana izay hoarina tamin'ny omalialina ho amin'ny tontolo andro ny rampitso kosa dia araka ambin'ny 0 ny mangatsika indrindra ary 8 degré midina kely ny mafana indrindra na dia hiposaka hatrany aza ny masoandro mandritry ny tontolo andro amin'ny 10h07 minitra ny masoandro no ilentika ny amin'ny rampitso izay no fotoanantsika ary ny ao anatin'ny logité afaka fotoana fohy dia anaraka ny toy ny tantara vampahedrarisy sika izay efa somary lavalava ny amin'izao fotoana izao aorian'izay kosa ny horonantsary voalohany dia ny la chute de la maison blanche izay ny fotoanantsika rampitso amin'ny fitora sasandray ny logité manaraka veloma daholy. L'école de l'art de multimédia Mbatum Tsangan, téléphone 26 250 86, vous a présenté. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. JK Group vous présente. Ni le JT, ni Arakam, ni Art de vivre.